Malagasy manana fety be da be ankalazaina. Vao manomboka aloha ny taona dia efa voalohan'ny taona dia mandeha iny dia manao ohatran'ny vahiny koa izy mankalaza ny Saint-Valentin. Dia après an'iny ny taom-baovao malagasy. Dia ny Pâques dia ny Pentecôte dia misy karazana arakarak'ilay foko indray io hoe misy ny fombafomba tany, ohatra hoe misy sambatra dia efa fety hafa indray iny, tamburo dia efa fety hafa iny, dia ao koa ny famadihana dia ny didim-potra dia ny krismasy moa mazava ho azy dia ny faran'ny taona. Ny tena malaza indrindra dia ny 9 jona, ny fankalazana ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Ny fety tena malaza indrindra dia ny fetin'ny faran'ny taona, ny fetin'ny fahaleovantena, dia ny didim-potra, dia ny famadihana. Ny fety sesany dia ny 29 mars. Iny manko fahatsiarovana an'ilay zavatra niseho efa 4 taona lasa dia hoe maty ho martira ny razana dia mba tsy miasa ny mpiasa. Dia eo koa ny fetim-pirenena dia ny Pasika dia ny krismasy. Ny fety rehetra dia matetika iarahana mifaly amin'ny fianakaviana avokoa, mety hoe mandeha mivoaka mitsangatsangana na miara mandeha mamonjy mijery rindran-kira na mamonjy lanonana samihafa, na ihany koa mijanona ao an-trano ihany dia manao sakafo tsara. Misy ny vary be menaka atao ohatra, manao sakafo miala amin'ny mahazatra. Ny malagasy rehefa mankalaza fety dia sakafo aloha zany no tena ohatran'ny hoe miavaka be amin'ny andavanandro. Mety izy raha ohatra izy ka mihinana kisoa dia mamono kisoa, mamono omby raha ohatra ka manam-pahefana, dia mba manao sakafo miavaka kely izy, ohatra hoe manisy paty na hors d'œuvre na ohatr'izany. Dia matetika iny tonga dia iarahana fianakaviana iray manontolo, dia indraindray ohatra hoe any an-tranon'ilay olona lehibe indrindra, ohatra hoe ny renibe na ny raibe avy any amin'ny reny na avy any amin'ny ray dia mitambatra eo daholo dia mandefa zava-maneno dia miara-mikorana. Ny fety izay tsy ankalazaina fa tsy eto Madagasikara irery ihany dia ireo fety izay nanamarika ny tantaran'i Madagasikara manokana. Ohatra amin'izany izao ny 13 Mey, eo ihany koa ny 20 Mars sy ny maro samihafa. Ireo fety ireo dia fety ankalazaina tao aorianan'ireo tolona izay nataon'ny Malagasy tamin'ireo daty ireo. Ny fety tsy ankalazain'ny hafa nefa ankalazain'ny Malagasy dia ny famadihana sy ny didim-potra. Ny famadihana manko ny Malagasy ihany no manao anazy, noho izy le hoe efa razana maina ny fonosana, dia iny nefany tena anaovan'ny gasy fety iny satria hoe fanomezana hajan'ilay efa maty dia anaovan'ny fety iny, satria tamin'izy nandevina hoe nararo ny fony fa tonga iny efa ny famonosan-damba dia hafaliana satria ohatran'ny hoe miakatra dingana hafa indray le avandry zareo any misy anazy any, dia izay ny tena mazava-dehibe an'iny. Dia ny didim-potra indray amin'ny anaovana dingana ihany koa, hoe miala amin'ny makizy anazy ilay tovolahy, ilay zazakely ho amin'ny mahalehilahy anazy, mba hoe lehilahy lehibe izy hanany maha izy azy ho andry ny tokantrano. Dia izay ny antony tena ankalazan'ny Malagasy azy.
Ny 4 jona dia ny tena malaza indrindra zao dia ilay fanaovana arendrina, milanja arendrina ny ankizy malagasy miaraka amin'ireo ray aman-dreny na ny fianakaviana ny 5 jona hariva. Dia ny 4 jona kosa dia misy ny fiaraha-misakafo izay atao ao an-trano na fiarahana mivoaka kely mitsangatsangana. Manandanja dia manandanja amin'ny malagasy tokoa izy io satria tamin'io daty io no nahazahoan'i Madagasikara ny fahaleovantena tao aorian'ny fanjanahantany frantsay. Rehefa 26 juin dia miavaka amin'ny fety rehetra satria afaka ihany ny malagasy après ny colonisation zany, dia zava-dehibe iny hoe mahaleo teny izy dia mitondra arendrina ny olona rehetra mba iny teny hoe hazavana, mitondra hazavana dia mandeha mijery arendrina, mijery afomanga dia miaraka daholo ny fianakaviana iray manontolo. Misy fomba fiarabana ohatra manokana zao rehefa 4 jona dia misy ilay fiteny hoe tratry ny asaramanitra, izany hoe arabaina na tratran'ny 4 jona indray, mitsingerina indray ilay taona nahazoan'i Madagasikara ny fahaleovantena. Eo ihany koa ny hoe tratry ny paska rehefa paska, tratry ny pentekosta sy ny maro samihafa. Arakarak'ilay fety ihany no isian'ilay fiarabana manokana na tsy isiany. Raha ohatra zao ka hoe taom-baovao malagasy izy dia ny fiarabana hoe arabanana tratry ny taona dia ho taona zina dia ny karazana firarian-tsoa rehetrarehetra no atao amin'iny fiarabana iny. Dia raha ohatra indray izy ka famadihana dia ny firarian-tsoa ihany koa no sady fanomezana lanja an'ilay razana. Dia raha didim-poatra izy dia hoe arabaina izy fa lasa hoe tovolahy ny zanany, hoe lehilahy marina le zaza. Ny fety tena tiako sakafiziko indrindra dia ny krismasy satria rehefa krismasy dia mahazo fanomezana sy mihaona amin'ny fianakaviana. Raha ny anay manokana aloha dia mihaona amin'ny fianakaviana matetika rehefa krismasy, dia misy ny fizarana fanomezana sy ny vatomamy indrindra ny chocolat. Fety tena tiako dia ny taom-baovao malagasy dia ny faran'ny taona. Dia mitovitovy ihany ny antony itiavako azy. Ny itiavako ny taom-baovao malagasy mampiseho mahagazy ianao zany, miala amin'ilay fahazarana kely andavanandro dia mba hoe mipoitra amin'ny malagasy ianao na ny fitafy na ny fihaingo na ny sakafo hohanina ary miala kely amin'izay mihitsy. Dia ny itiavako ny faran'ny taona dia izy hoe tapitra amin'iny daholo ny zavatra rehetrarehetra amin'ny taona ito na ny soa na ny ratsy dia ho taona vaovao iny dia mba niriana hoe hozina tanteraka. Fa ny tena ny itovizan'izy roa dia hoe miaraka amin'ny fianakaviana sy ny tapaka sy namana.